Zay an! Dia noroahan'Andriamanitra hiala avy ao Edena izy mivady, ary nasiany anjely hozy izy, kerobima, izay niaro ny lalana nankany amin'ny hazon'aina. Raha tadidinareo, nisy hazon'aina tao. Izao no mahadala azy, raha nihinana hazon'aina izy, raha nihinana hazon'aina izy an, Raha nihinana hazon'aina izy dia velona mandrakizay. Mandrosoa, mandrosoa, mandrosoa. Miala tsiny fa efa nanomboka izay. Raha nihinana hazon'aina izy a. Amboary kely ny toeran-dry zareo. Raha nihinana hazon'aina izy dia velona mandrakizay. Fa tsy azony ihany ny nohaniny fa ilay hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Dia nefa ny fantatritsika ny consequence an'ilay hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy teo, mifanome tsiny, mifanome tsiny an, dia mifanameloka. Tadidio tsara izany fa tsika rehefa ao anatin'ny fiarahamonina raha vao mbola mankeo amin'ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy tsika dia tsisy zava-banona eo. Fa hifanameloka foana tsika, i anona mety, i anona tsy mety, i anona zao, i anona tsy zao dia mitsara ny hafa dia manamelo-tena na manameloka ny hafa dia manamari-tena. Zay no asan'ny conscience zay ary io azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy io, io le conscience io. Conscience. Niala tao izy, tafasaraka izy, tafasaraka tamin'Andriamanitra izy, izany hoe tao anaty fahafatesana. Dia mazava ho azy fa ny fahafatesana miteraka vokatra fahafatesana. Miteraka vokatra fahafatesana ny fahafatesana. Dia inona ny voka-pahafatesana lasa niainan'ny olombelona rehefa tafala tao izy? Nisy ny aretina, misy ny nisy ny tebiteby, misy ny tahotra, nisy ny ozona, nisy ny hakiviana, misy ny fahantrana, Ity zavatra rehetra rehetra endri-pahafatesana, izao fiainantsika olombelona izao, endri-pahafatesana, vokatry ny fisarahana tamin'Andriamanitra. Voaozona izy. Tamin'ny voalohany Andriamanitra niteny, Anjakao hozy izy ny zavatra rehetra rehetra. Fa rehefa tafala tao Edena izy dia nia dia nony avy eo niaina voka-pahafatesana dia hozy izy indray Andriamanitra hoe, Voaozona ny tany noho ny nataonao. Ny hatsembohan'ny tavanao no hinananao. Tsy izany mihitsy anefa ny création. Ny tany amin'ny création dia tonga dia hoe anjakao ny zavatra rehetra. Fa nony tonga tato amin'izay voaozona dia ny hatsembohan'ny tava no hinanana. Lasa voatery tsy maintsy ezaky ny tena izany, miasa mafy. Tafasaraka tanteraka, déconnecté tamin'Andriamanitra. Izay ny définition amin'ny fahafatesana dia fisarahana amin'Andriamanitra. Dikan'izany dia izao, nisy tontolo anankiroa.